Legioma anankiray tena be ranony be ny concombre. Nefa fantaro fa iny ranona concombre iny a no tena mahasalama ny tarehy indrindra. Tsara dia tsara satria dia vantany vao mitsapa fotsiny ianao dia mahalala hoe mangatsiatsiaka ny concombre e. Ary ny concombre mangatsiatsiaka izay a, raha ataonao boribory izy na ataonao rondelle eo ambany maso mandritry ny folo minitra dia vetivetika dia miala ny cerne anao na ilay mangana eo amin'ny maso. Ankoatr'izay, fantaro, tsara ho an'ny concombre ihany koa no rapena. Rapena ao izy dia aparitaka ao amin'ny hodi-tavanao, somary ampiaraho amin'ilay voany iny a, ary dia ataovy eo mandritry ny 20 minitra. Malefaka aok'izany ny tarehanao ary tena mandina aok'izany. Ny concombre ihany koa anie raha fantatrareo ka ampiarahana amin'ny yaourt nature e, tena tonga dia manala an'ireny antsoina hoe coup de soleil ireny na ny herisetra azo avy amin'ny masoandro. Ary ny concombre tsara dia tsara atao rano fisotro. Dia tsy atao siramamy miaraka aminy fa atao tantely kely satria dia misy fiantraikany avy hatrany amin'ny hodi-tava. Andramo indray ara fa tena mahasalama be.